Tsy mahavaholana eto amin'ny firenena intsony ny fidinana an-dalambe hoy ny antoko politika tama misy mandroso sosokevitra amin'ny tokony anovana lalam-pandrenana arak'izany ity fikambanana ity araka izao fanehokevin'izao. Tsy momba ny hetsika ataon'ny antso an'ny fanavotam-pirenena rampitso ny antoko tamami tarehany samihary flora eo. Raha ny nambarana ity antoko teo maly dia tsy lalana intsono amin'ny fampandrosom-pirenena ny fidinana an-dalambe. Zay anivan'ny tamami dia io moa samy manao politika, samy manao stratezia dia samy tompona andraikitra feno amina akta ataony tsirairay. Zay namezanay azy. Avelantsika ny NFP iny fa anjara nisy ny fitotam-patsakana no feny zay mety ho vokadrasin'ny mba tsy ampivelatra an'izay hoe mety vokadrasin'ny fampidinan-dalambe zay. Amin'ny antoko tamami dia ny fanovana lalam-panorenana misy amin'izao no any vahaolana ialana amin'ny krizy miverimberina io. Lalam-panorenana zay lazainy ity antoko ity fa manome vahana be loatra ny fahefan'olony tokana. Miantso ny toerana rehetra zay entina hanazavana fa io lalam-pandrenana io a ny vaholana ty firenana ty mba tsy verenan'le hoe crise sosiale cyclique, satria ny lalam-pandrenantsika dia mame tombona ny vahiny, mame tombona ny mpanambola, mame tombona ny fivana fadimby. Na dia anisan'ny antoko milaza azo mpanohitra ary zany tamami dia tsy anisany hoe ny an-dalambe kosa rampitso. Mangataka ihany koa moa ty antoko ity ny mba hiverenan'ny AFP amin'ny heviny hidina an-dalambe.